Arabaina tsy atsampina ry zareo tonga ndray ny fotoana efa nahelinareo teo ny feo famantarana mikasika ny fandaharantsika izay fampizarany PMU-bet, Sportybet, Lotto-bet, ny Powerball, ny Videobet sy ny Virtual-bet ireo vokatra maro atao amin'ny bet 261 omenantsika ampitiavana be izany rehetra izany. Nisy 450 natao tamin'ny omaly izay tsy tafiditra tao anatin'ny fandahana satria efa alina loatra ny amin'ny fitora dia isaky ny apitsony tahaka izao no metsika izany. Ka nivalin'ny fisarian'ny 450 tamin'ny fito omaly labiera zareo dia ny 3, 4, 9 ary 7. Tokana kosa ny 535 izay nisariantsika omaly nahitana ny ray 4, 5, 7 ary ny raiky amin'ny 30. Mitetina hatramin'ny 10 sy 7 tapitrisa ny totona miarantsika iadivana io ho an'ny 535. www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Sambatra ry. Mahazo, sambatra ry. Hey, sambatra izy. Sambatra ry. Mahazo, sambatra ry. Rehefa ilalaony hazakazo valy moa ianareo dia eo ianareo misafidy hoe ilalaony quinté ve sa ny tiercé sa ny couple no jerevanareo rehetrarehetra reny dia safidy anareo manokany 5 ny Bet261 kosa dia mamera rehefa sipapo ohatrao dia ao anatin'ny quinté zany nomenanareo any amin'ny faraparan'ilay fanolorana ny ny PMU-bet dia omenanareo ireo soavaly 10 mety tonga voalohany eny amin'ny fiantsonana dia anjaranareo misafidy raha ilalao tiercé nareo dia afaka maka amreo anankitelo reo telo amreo dimy reo izany. Raha pitso zao dia akaboka isika no iaraka iazakazaka raha ohatra hijery an'io lalao io anao dia amin'ny réunion course 4 any amin'ny tranokalany. Eo amin'ny atelier mirefy 50 sy 720 metatra izany no tanterana ary manana mpandray anjara 12 isika. Tsy hay mety ampiva zavatra ho anareo ve fa aokavanana misy nitady amin'io raha pitso io. Ny amboara dia antsoina hoe Henri Balière. Reto ary no anisany base ampiarakintsika amin'izany fotoana izany ny 7 David Thomas, ny 16 Jean-Philippe Dubois. Mety ho tsara vitana kosa ny 8 Franck Nivard, 11 Ernaud ary ny 1 Götze. Everina mety hitondra surprise ny 3 Paco, 5 Héon ary ny 4 Poupou. Tsy dia mitondra fanantenana kosa nefa ny 14 Baudouin, ny 13 Madame Halley sy ny 2 Delanoë. Mety ho takitana mamiratra ho tafiditra anatin'ny kentetypatsika ireto telo reto ny 15 Yves Le Bourgeois, 7 David Thomas ary ny 16 Jean-Philippe Dubois. Kodikera manokana ho an'ny Gabriel Gelomini zay mahafinaritra anisan'ny mpiazakazaka tena mahomby tokoa amin'izao fotoana izao. Reto zany ano everina mety ho vinavina ho tafiditra amin'ny dimy voalohany 7, 15, 16, 1, 6. Bet261 dia manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny ireo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina arivo ariary te ilalao safidio karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikis sy moramora amin'ny faritra 10 manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny ray tapitrisa ariary be zao. Koa inona ntsony ny andrasana ary manatona ireo toeram-panjara Bet261 fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Hey, sambatra izy. Sambatra ery.
mahazo sambatra ery zay mikasika ny azakaza-tsoavaly fa ny azakazak'olombelona ndray zao na ny sportivety amezana anareo ireo fandalandalao ho an'ny resaka baolina kitra misy ihany koa ireo fifaninana resam-pirenena hafa akoatra ny baolina kitra omena anareo zany rehefa tonga amin'ny fotoanany fa ho an'ny rapitso aloha dia mena safidy indray ianareo iza no alainareo ary ao amin'ny Ligue 1 izy io Arsenal Tulave sa Ruben Kazan maka ny Ruben Kazan aloha raha ny avy aty aminay mbola lalao igay ihany dia ny Krylia Sovetov sa Spartak Moscou mazava ho azy tokony misongadina ny Spartak Moscou matsiro dia matsiro avokoa ireo kotsika ireo safidio ary ny ekipa mety ho alainao Flash 261 dia manolotra tolotra vaovao be ho anao ny loto combi million 450 tolotra iarahanao amin'ny Orange Money tsirio ary ny 144 dièse dia arao ny telo ny iray ny dimy avy eo ny roa ary safidio ny loto 450 flash 261 milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra loto bet mihodina ny vintana vaovao be atolotry ny loto bet ny bet 261 manomboka zao misokatra ho antsika ny kilalao loto ao amin'ny site web ny bet 261 tapion 3 w.bet261.mg cliqueon loterie avion loto mety aminao tsy zay ihany ka efa misokatra ho antsika ihany koa ny loto ao amin'ny flash 261 tapion ny dièse 144 dièse 3 étoile 1 étoile 5 étoile 2 dièse ary safidio ny loto mety aminao azonao atao ihany koa manjifa ireo tapakilanao panzara bet 161 akaiky anao milalova ary mazoho miaraka amin'ny combikenot 535 5 combi million 450 loto bet mihodina ny fitany bet 161 sambatra izy mahazo sambatra ery ny loto 450 moa zareo dia mitady taremarika efatra ianareo ao anatin'ny dimapolo tsy voatery misafidy efatra ianareo raha toka mividy tapakely fa afaka misafidy hatramy taremarika valo ianareo dia zany hoe mitady ny efatra zany isika ao anatin'ireo valo nalainao ireo ao anatin'ny vata fisariana ny 535 koa dia tahaka zany marina fa dimo no andrasana amintsika fa afaka misafidytsika hatramin'ny taremarika 6 be zao mba hahafatsika milalao izany 535 izany ndeha ro arahantsika ny 450 tamin'ity anio alakamisy ity izay ny arahantsika ny sariana tamin'ny police de jeu izy indray ary nazo tamin'ny fisariana anio tamin'ny 12 maraina nahitana ny taremarika 46 30 10, 11. Ntamraindray 14, 31, 5, 25. Amarin tsara ny valiny tamin'ny telora 39, 35, 8, 16. Ho anareo zay nilalao tamin'ny dimy kosa dia fatary tsara fa ny 10, 46, 37, 1 ireo ny voasariky. 535 tsy indray zareo 17, 9, 17, 19, 18, 33. Isaky ny alakamisy sy ny lady moa ny omenantsika ny valin'ny lalao powerball satria amreo ihany misy ny fisariana ka ny voka-dalao an'io alakamisy fahasy amby roapolo ny volana jolay dia ny telo amby dimapolo, dimy amby roapolo, enimpolo, sivy amby dimapolo, telopolo. Ireo ny taremarika fotsy raha toka dimy kosa ny taremarika mena. Mbola miaraka tanteraka ao anatin'ny Jeux Olympiques isika tanterana na Tokyo amin'izao fotoana izao miatrika ny ampaefadalina isika ao amin'ny resaka baolina kitra izany karaha sitraka reo ary ny lalao dia telona ihany koa ny ara-isalaminareo ao anatin'izany tongava eny amin'ny point de vente milalaova any amin'ny tranokala fa miandry atsika izay vola ho andro rehetrarehetra izay mahazo. Mifamin'ny fotoana indray isika rampitso eto amin'ity fandarina ity veloma tompoko.